Sefoky Tanimary kosa no nahazo tombony amin'ny fampiofanana izay nomeny masivony Etazonia tamin'ny alalan'ny Ali niaraka tamin'ny Enam. Izy ireo dia mifandray kokoa ary mitakosona misimisy kokoa amin'ny vahoakeny fotineny ary miainga avy amin'izy ireo ny karazana lamin'asa samihafa. Ilaina noho izany ny nahazahoan'izy ireo ity karazana fampiofanana momba ny ataontsika hoe leadership ity, raha izay nilazana azy amin'ny teny vahiny anamafisana ny fahaiza manaon'izy ireo ny tanjona ao anatin'izany. Rafitra manakaiky indrindra ny vahoaka ny fokontanjy, ilaina noho izany ny fahaizan'izy ireo mitarika sy mandrindra ny asa eny fotiny ahafahana mahita vokatra amin'ny fivoarana sy fampandrosoana. Noho izany indrindra no isin'ny fampiofanana sy fokontany eto Antananarivo renivohitra izay karakarainy masovoan'ny Etazonia amin'ny lalan'ny OILI. Se fokontany misa zato no nanaraka fiofanana momba ny fahaiza-mitarika na ny leadership no tolorana sertifikat mariky ny fahavitany ny fiofanana omaly teny amin'ny Enam Androibe. Ty fotoana androany ity moa izany dia anolorana izany ny sertifikat ho andreo président fokontany ato anatiny 2017 fokontany eto Antananarivo renivohitra. Izany hoe nisy fiofanana nandritra ny 3 andro izany ataon'ireo président fokontany ireo mikasika ny leadership. Maromaro ihany ny taranja hitanay to anatin'izay 3 andro zay, dia androany izany no fotoana nolorana sertifika ho andreo président fokontany nanaraka izany fiofanana mikasika ny leadership izany. Hitanay to anatin'izany ohatra ny mikasika ny leadership mazava ho azy, ny fandrafetana tetikasa, ny tontolo tokony aina ny sy fokontany, ary indrindraindrindra izany ny fandratovana fizarana trakefa nataon'ireo tompona ndraikitra izay ny aina anatin'izany. Anisan'izany ohatra ny ministre fijarana teo aloha ny tompona ndraikitra tany anatin'ny sehetriny fasy mainty any Tuléar izay any Fort Dauphin izay nitondraina izany, nitondrana ny fahaizana fiarahamonina anatin'ny karazan'olona maro zany. Zay zany anisany hoe trakefa ny fampizarana itety zany. Mazara ho azy moa ny sy fokontany anatin'izay rehetrarehetra zay efa manana ny trakefa ny daholo rehetrarehetrareo, ary azo lazaina fa fanamafisana zany zay trakefa efa nanana sy fokontany zay no ndratovina teto. Ny fiatraikany any amin'ny fokontany zany dia fahaizana mijery ny fiarahamonina, fifandraisana amin'ny mpiaramonina any anatiny ny fokontany. Ahoana ny tokony andraisana andre olona reo, ahoana ny fomba famahana ny olana raha ohatra misy a miainga izao anatin'ny fampitanan'le hoe resaka leadership zany. Zany hoe tombony hoan'ny fokontany zany aloha dia ny fahaizana mandray ny olona zany sy ny mamaolona zay zany ny tena tombony ao anatin'izay. Ny ankoatran'izay a ao anatiny keo zany ny resaka fahaizamitantana amin'ny ara-bola. Nambarany tompona andraikitra fa andihan'ny voalohany ity no tanterahany ity ary mbola itoy ny hetsika fampifanana sy fokontany tanterahany OILA miaraka amin'ny Enam. Voalohany indrindra aloha zany a dia isaorana ny Enam sy ny fitondram-panjakana zay anisan'ny nandray andraikitra tamin'ity fampifanana andihan'ny voalohany ity. Ny antony anaovanay anazy a dia ahafahana manatsara ny fahaiza-mitarika ho an'ny sy fokontany a eto Madagasikara andihan'ny voalohany ny atao eto Antananarivo fa mbola misitrika an'izany a ny sefokontany any amin'ny faritra.